Mbola faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio azoma fa 5 ny volana May 2023. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia anambara aminao ny tenin'ny fanahy masina tamiko omaly après-midi. Ary misy verset nomeny mba ampaherezany antsika iomana antsika satria tena efa akaiky tokoa ny fiavian'i Jesosy. Mila isika tompoko tena mifoa ara-panahy amin'izay. Ry havana, manasanao aloha aho iara hivavaka amiko alohany anambarako an'izany. Iara hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao izay satria mbola nomenao tombonandro ahavelomanay. Satria ianao Jesosy no ilay Andriamanitra velona sy mahery. Mideranao, mankalazanao, manajanao, manome voninahitra anao. Jesosy Tompo, mangataka ny fanahy masinao aho. Oka ianao fanahy masino no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofo rehetra dia tsy hanana anjara amin'izao fotoana izao. Ka mitenena fanahy masino satria mpiasanao aho. Ka oka ianao fanahy masino no aka ny kontrola ny tenako manontolo. Ka mitenena fanahy masino, oka ianao koa ny kasika ny olonao tsiraray avy, ampahery ny olonao tsiraray avy, ary ampifoa ny olonao tsiraray avy koa. Mangataka aminao koa aho Jesosy, oka ny ranao andrakotra ahy sy ny ankohonako, ary ny asanao sy ny olonao tsiraray avy Jesosy. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiko sy androahako ny asa maty Satana rehetra, ny zanatsipika izay mitady alefa ny dia dorana amin'ny ranao zany Jesosy, satria ny ranao dia afy mandevina mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy manakery tsy manapahefana aminay izany, fa miverina ny andavaky ny farihy afy mandrakizay izany. Fa ny ranao Jesosy dia afy mandevina ary manda afo manodidina anay olonao tsiraray avy. Misaotra anao Jesosy ary oka ianao Jesosy hisandratra Jesosy eo anatrehan'izao tontolo izao, ka mitenena fanahy masino fa miainanao izahay. Dera ho anao rery ihany ry ilay Andriamanitra avo indrindra hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay dory. Aleluia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teniko tery am-piandohana dia nisy teny nomeny fanahy masina ahy omaly après-midi. Voninahitra ho an'Andriamanitra ary dera ho azy satria miteny amintsika foana ny fanahy masina rehefa miaino sy mankatoa azy isika, ary mikarakara antsika izy rehefa tena mandeha araka ny fahamarinany sy ny fahamasinany izay takiny amintsika izy. Ry havana, hoy ny fanahy masina tamiko omaly après-midi. Hoy izy hoe, tsy ho Zakanareo ny zavatra ho avy raha Tavela aty Ianareo. Fahoriana mbola tsy nisy toa izany. Tahaka ny fiarovako any zanaky Israely no fiarovako anareo. Ianareo zanako tiako sady mamiko. Ry havana, io teny io no teny no tenen'ny fanahy masina tamiko omaly après-midi. Zany hoe mety manontany ianao hoe ahoana ny fomba fitenin'ny fanahy masina aminao. Ry havana, efa nisy olona ihany koa ny resaka tamiko momba ny amin'ny hoe ny fomba firesahan'ny fanahy masina amintsika. Ny fanahy masina dia rehefa miteny izy dia enonao mihitsy ao anatin'ny tratranao, enonao mihitsy hoe miteny aminao. Fantatrao mihitsy fa tsy ny sainao no miteny, fa ny fanahy masina. Rehefa mitoetra ao anatinao zany ny fanahy masina, fa tsy hoe kory hoe ny olona rehetra dia tonga dia hitoeran'ny fanahy masina. Tsy maintsy aloha isika araka ny ao anatin'ny Baiboly mandray an Jesosy ho tompo sy ho mpamonjy dia atao batisa amin'ny ranobe
izay vao afaka mametraka ao anatintsika ny fanahy masina ny tompo. Amen. Satria izany mihitsy no lalan'i Jesosy tompo. Dia tsy maintsy isika manaraka ny lalan'i Jesosy. Ry havana, ilay teny nolazaiko teo no teny nomeny fanahy masina ay. Ny teny izy izany fa tsy ho zakantsika isika zanany ny zavatra ho avy raha tavela atia isika. Ry havana, tena ho zava-doza ny zavatra iseho. Izay no tia ny fanahy masina ampitandremana antsika anio. Tena zava-doza ny zavatra ho avy. Ry havana, ao amin'ny Matio 4:20 no nampatsahivy ny fanahy masina tamiko. Ao amin'ny bokin'i Matio 4:20 io dia manambara ny amin'ny zavatra iseho alohan'i Jesosy ho avy eny amin'ny rahoalanitra. Ary voalaza ihany koa any bokin'ny Apokalipsy izany. Ry havana, ny tenin'ny fanahy masina dia mampitandrina antsika izy fa tsy ho zakantsika izany ny zavatra ho avy raha sendra tavela ety ambony tany isika, raha tsy tafiakatra any an-danitra amin'ny fampiakarana antsika tsiraray avy rehefa miseho eny amin'ny rahoalanitra i Jesosy. Satria ho isy fahoriana mbola tsy nisy toy izany. Alohany hiakarantsika zany dia ho isy fahoriana mbola tsy nisy toy izany. Anao ahoana ry ny ao aorianan'izany? Ry havana, tena ho zava-doza mahatsiravina. Ny nampatsahivy fanahy masina tamiko dia ny tantara an'ireo zanak'Israely izay nafany teo amin'ny tanan'ny Farao. Tamin'ireo loza 10 izany, nisy anankiray tamin'ireo loza 10 ireo ny ao amin'ny 10 ao amin'ny Eksodosy zany ny 1:20 ka hatramin'ny 20 ny amin'ny Aizipito. Ry havana, ny Aizipito dia aizina azo tsapaitanana. Mengavy ianao aho amaky an'io tantara io. Tena manambara mihitsy fa tena ho zava-doza zany aizina azo tsapaitanana izany. Kanefany na dia izany ary dia narovany ny zanak'Israely rehetra dia nanana ny mazava teo amin'ny fonenan'izy ireo. Fa kosa izany ireo Ezipsianina rehetra dia tena maizina tanteraka nandritry ny 3 andro izany. Nanerana ny tany Ezipta manontolo. Ka izy ireo rehetra izany tamin'izany fotoana izany dia tsy nifankahita ireo olona ireo ary tsy nisy nihetsika tamin'izay nitoerany nandritra ny 3 andro. Ry havana, zava-doza bene izany. Zany hoe aizina azo tsapaina tanana izany. Dia tsy afaka mihetsika amin'ilay toerana misy azy izy ireo. Fa kosa ny zanak'Israely dia nisy mazava teo amin'ny fonenan'izy ireo. Oka ianao amaky ny tantara. Eksodosy 10. Afaka tomboka anao mihitsy any amin'ny 7 satria manomboka any ny fiatomboan'ny tantara ny loza 10 izay nataon'Andriamanitra teo anatrehan'ny Farao so an'ireo Ezipsianina. Ry havana, io Aizipito io dia mitovitovy
ary amin'ny bokyny Matio toko 4:20 izay no tiany fanahy masina ampitandremana antsika tompoko, satria ho avy ny fotoana alohan'i Jesosy hivoaka eo amin'ny rahoanlanitra ampiakatra antsika. Amen. Engany ho tafakatra avokoa isika tsiraray avy, dia ho isy fahoriana lehibe izay mbola tsy nisy toy izany. Io zany ilay teny nomeny fanahy masina ahy omaly. Andaony ho vakiantsika ao amin'ny Matio toko 4:20 andiny 1:20 ary eo ambany andiny 7:20 koa manambara lay fahamaizinana. Andao vakiantsika aloha eo amin'ny andiny 1:20 ho vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa amin'izay andro izay dia isy fahoriana lehibe izay mbola tsy nisy toy izany hatrizay ny andohany izao tontolo izao, ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Amen. Vakiantsika ny andiny 7:20. Raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo, dia ho amaizinina ny masoandro ary tsy hahazava ny volana, iraraka avy eny amin'ny lanitra ny kintana ary ho ozongozonina ny herin'ny lanitra. Andiny 30. Amin'izay no iseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona, ka hitomany ny firenena rehetra ambonin'ny tany, ary ahita ny zanak'olona avy amin'ny hery sy voninahitra lehibe eny amin'ny rahon'ny lanitra izy. Andiny 1:30. Ary aniraka ny anjeliny izy miaraka amin'ny feony trompetra mafy, ary izy ireo dia anangona ny olom-boafidiny avy amin'ny vazantany 4 hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Amen. Ry havana, io zany ilay manambara hoe ho isy fahoriana lehibe izay mbola tsy nisy toy izany hatrizay ny andohany izao tontolo izao, ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Tena zava-doza izany zavatra iseho. Efa miha-manomboka izao ny fahasarotana eran'izao tontolo izao. Efa miha-ratsy izao fiainana izao. Miha-manomboka miha-ratsy antrany. Ary tena tsy mitsahatra intsony ny faharatsiana izao tontolo izao. Ry havana, izay no nahatonga ny fanahy masina ny teny omaly hoe tsy ho zakanareo ny zavatra ho avy raha tavela aty ianareo. Fahoriana mbola tsy nisy toa izany. Zany ny teny fanahy masina omaly. Teo amin'ny bokyny Eksodosy izay novakiantsika teo dia ilay hoe aizina azo tsapaitanana. Eto amin'ny andiny 7:20 ato Matio dia manambara ny tenin'Andriamanitra hoe raha vao afaka ny fahoriana amin'ireo andro ireo, raha vao afaka zany ilay fahoriana lehibe, dia ho amaizinina ny masoandro. Lasa tena ho maizina zany ity tany ity, ary tsy ahazava ny volana. Vomi maizina izany. Hiraraka avy eny amin'ny lanitra ny kintana. Ry havana, tena zava-doza izany. Ho amaizinina ny masoandro, tsy ahazava ny volana, hiraraka avy eny amin'ny lanitra ny kintana, ary ho ozongozonina ny herin'ny lanitra. Tena ampatahotra ny zavatra ho avy. Dia ao aorianan'izany efa maizina tanteraka izany, raha tsapantsika tsara io tenin'Andriamanitra io, satria tsisy tsony zany ny fahazavana. Tahaka ny tarihy amin'ny bokyny Eksodosy, tahaka ny zavatra niseho teo anatrehan'ny Farao.
dia amin'izay no iseho eny amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona. Aleloia, aleloia. Ny famantarana an' Jesosy iseho eny amin'ny lanitra. Ry havana, izay ilay nofy efa nozaraiko teto ny tamin'ny nampisehoan'ny tompo ahy le tamin'ny trompetra naneno, lay hoe ho avy eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Afaka inonao any amin'ny vidéo any aloha any izay fijorona vavolombelona anankiray izay. No nijery aho tao anatin'ny nofy izany dia ao anaty lanitra ilay nisokatra mahazava be, fa vao nijery kely ao ambany ahako dia maizina tanteraka. Ry havana, io zany ilay fahamaizinana. Ilay fahamaizinana. Amin'izay fotoana izay tompoko dia aniraka ny anjeliny Jesosy anangona ny olom-boafidiny avy amin'ny vazantany 4 hatramin'ny faravodilanitra rehetra. Amen, amen. Engane isika ho ao anatin'izany, satria tompoko raha tsy ho tafakatra isika dia Satana no ho ampijaly antsika ety sy ireo devolony. Tena ho zava-dozany iseho. Oka ianao amaky ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Apokalipsy manomboka amin'ny toko 7 manambara ny amin'ny olona vao hisy tombo-kase ary tafiakatra any an-danitra, dia ao aorianan'izay dia ho hitanao fa ho avy i Satana andrava ety ambony ity tany ity. Vakio ny verse rehetra manaraka. Ry havana, tiantsika ny tompo, maminy isika, enganie ka tena hiomana isika tsiraray avy, ka tsy ho tratra ny zava-doza eto ambony ity tany ity. Oka ianao handray an' Jesosy ho tompo sy ho mpamonjy ny fiainanao. Raha mbola tsy nandray an' Jesosy ianao, dia oka ianao atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy ary mandehana araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Mijoro tsara tompoko. Ary ianao kosa izay fa manana an' Jesosy dia oka hijoro tsara mandra-piavin'i Jesosy. Ry havana, tiantsika ny tompo, matoa izy mbola mananatra antsika foana, mbola mampitandrina antsika foana, fa tsy ho zakantsika hoy ny fanahy masina ny zavatra ho avy. Tsy ho zakantsika hoy ny fanahy masina ny zavatra ho avy raha tavela ety ambony ity tany ity zany. Ry havana, mahereza tompoko fa tiantsika ny tompo. Enganie ka samy joro isika tsiraray avy, ka samy ho tafiditra any an-danitra. Ho faranako hatreo ny anio fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto indray aho raha sitrapony tompo. Vonaitrany ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.